Ny vahintsika anio sady farany nefa tsy mibitika indrindra fa nahavita zavatra be ihany koa tao anatin'ny fotoana fohy a, dia tsy iza fa ny mpanao sarimihetsika, mpanao horonantsary ao anatin'ny tontolon'ny fifandraisana tanteraka mihitsy a, dia Djedidia Andriamaso, Djedy Andriamaso moa fiantsoanay azy ao anatin'ity resaka hainao manjery ity. Miarabanao Djedy. Fahasalamana, faly miaraka aminareo zao atoandro zao. Inona avy ny vokatra ianao moa amin'ny producteur réalisateur anao a? Matetika ianao a dia any ambadiky ny kamera foana na misy anao, fa zao ianao a lasa tafiditra ty amin'ny lohan'ny kamera. Zahary mbo gaga eto zao mijerinareo kapa tsisy de misy traky loatra a. Safa ay ny asako zany mamokatra horonantsary a, audiovisuel ona commande anakiray, de farany teo zao nanao zavatra ho an'ny ONN lancement ataonzareo mpinany 3 Office National de Nutrition a, misy plan angezabe a iadina amin'ny tsy fanjarin-tsakafo zany miainga indray zao, de de niasa nanamboatra le film nanaovana le événement no asako. Anisan'ny asako ataoko isan'andro zany zavatra ohatr'izay. De efa miresaka tsika amin'le hoe tsy fanjarin-tsakafo, tsy fanjarin-tsakafo ve mitovy amin'le hoe tsy fampitsakafo sa io mihitsy mila afahana le izy, fa na hoe mihinambary be ary mety tsy ho ampy le nutriment anatina vary de izy io problème sérieux be eto amintsika eto Madagasikara. Raha ny taremarika zao a, 7 ambin'ny 70 isan-jato ny zaza latsaky ny 5 taona tratran'io tsy fandrahoan-tsakafo mitarazoka, malnutrition chronique filazan'le izy. De zay midika hoe reo zaza reo zany a misy fivoarany amin'ny fiainana tsy ho vitany, tsy ho tratrany. De le plan nalefany zareo tao amin'ny ONN zany a atao hiadivana amin'izay zavatra reo anatin'ny 5 taona 10 taona. De miara-miasa daholo na agriculture, ny ministère agriculture na ONN na izy zany misy approche multisectorielle moa filazan'le izy. De mety misy drafitra le mpinanina, de zay olona rehetra concerné zany miasa am'le izy. Raha ohatra moa ka tojo an'izany hoe tsy fanjarin-tsakafo zany le zaza ao anatin'le io, mampatahotra ihany le sahalan' isa amenao, inona ny zavatra mety hitranga zany ny anorinany? Mety tsy tombo le zaza, mety tsy mipelo zaza. Tsy hoe en tant que expert am'resaka an'le izy fa manao le film manaole horonantsara de sura, fa mahazo an'le information rehetrarehetra ianao ahafahanao mamokatra an'le horonantsara. Raha ohatra le zaza zao ohatra misy hoe antsona zareo hoe le arivo andro voalohany iny, eo ny tsy manjary le sakafo omenan'le zaza manomboka avy any amboaka zany le zaza io. De misy développement intellectuel physique cognitif tsy afaka tsy ho azony mihitsy, mety tsy ho ingeniera mandrakizay izy, mety mizara eritreretiny eo. De ny fiatraikan'izay amin'ny ankapobeny amin'ny firenena tsy ampy ny olona ampandroso miantsasa mibe zao zany zao de efa very. Raha le de mila ahena le tany io 47% io. De misy asa atao mampiana sakafo ny ankizy, tsika be sakafo eto Madagasikara tena be karazana mitobaka le izy, raha tsy atsika mampiana an'le izy mikombine an'le sakafo ohatra hoe manana 2 arivo ianao de ataonao vary daholo ve sa asianao legioma sa misy tetikasa zareo angamba no afaka manazavaza tsara amin'ny ndoloha. Raha antsika kely le misy le horonantsara ohatra tiako hita kely hitan'ny olona any an-tokantrano ohatra nao nany le fa horonantsara fanazavana fotsiny le Madagascar est un beau pays qui dispose de nombreux atouts pour mener à bien la marche vers son développement. Un fléau continue cependant de miner la qualité de son capital humain, la malnutrition. La malnutrition est un état qui résulte de carences en nutriments. Elle est souvent associée à l'insécurité alimentaire, au mauvais état de santé, à de mauvaises conditions d'hygiène et d'assainissement, et à la pauvreté. Voyons à quoi ressemble la malnutrition.
Sichaka et Mirantu sont nés le même jour, mais la malnutrition ne leur a pas donné la même chance. Sur ces images, ils ont tous les deux 5 ans. Mais Sichaka est malnutri et accuse visiblement un retard de croissance physique ou malnutrition chronique. Son développement mental est également retardé. Malheureusement, puisqu'il a déjà 5 ans, Sichaka n'aura plus la possibilité de refaire son retard et il n'aura plus la même capacité de réussir sa vie que Mirantu quand il sera adulte. Ny horonantsara iny nandeha tao amin'ny CCI Vato omaly tamin'ny lancement officiel tamin'ny lancement officiel no tonga tao daholo ny manam-pahefana rehetra eto amin'ny firenena satria fantatra zareo zany fa mila mampiasa vola ahafahana miady amin'ny tsy fandaharan-tsakafo io dia misy chiffre hoe misy perte na 740 millions de dollars isa-taona zany ny firenena raha ohatra ka tsy mampiasa vola eo amin'ny 40 millions de dollars eo isa-taona ahafahana manena an'ilay izy dia izay no nahainga omaly zany hoe mbô mindao daholo hiaraka hiady amin'ity zavatra ity ataontsika ohatrany andro nikopa-tanana kely androany satria efa be da be nikopa-tanana atao teto a kopa-tanana ho an'ny manam-pahefana rehetra eto amin'ny tany sy ny firenena izy ny jedy izy ny nanao ny niorona tsara iny ya fa za mandinika hoe ny olona ampy sakafo ohatranay zany marantsaina kokoa raha rehefa tenaniany ohatrany tsy tena marina ohatrany le isaka hoe sakafo fanjarin-tsakafo le izy fa tsy tsy fahampin-tsakafo lele voambolana mila ampiasaina amin'ilay izy tena marina resaka sérieux zany le mila mitandrina mila mijery hoe ty sakafo ohatrany hoe vary sosoa zao mety mazatratra ny reny zao hoe ty raha malemilemy le izy nefa tsy tena ampy mety ampiana patsa kely io na ampiana totrikena kely no le izy tsy mampinono fampinonona zaza tena tokony ho izy hoe zaza anatin'ny herim-bolana ampinonona foana fa zavatra madinidinika kely ohatra zay zany le mila atao mila anentanana le reny sy ny zaza sy ny ray ihany koa mba ahafahana mahazo olomanga anatiny any tiakonoy mampatsiantsika sy mampilaza antsika any amin'nytokantrano any fa horonantsara zay ny rahana tamin'ny office national de nutrition iny horonantsara iny a ONN dia sahana ny tsy fanjarin-tsakafo miady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo ary izy ireo a ny ONN dia mandray anjara amin'ny foire international de madagascar FIM manomboka amin'ny fahavalo ambin'ny folo sivy ambin'ny folo sy roapolo ary amin'nyraiky amin'ny roapolo mai ny tiako ilazana amin'izay dia hoe ahafahantsika raha manana fanontaniantsika mikasika ny tsy fanjarin-tsakafo afaka mankany amin'ny zone forelo any Tanjombato mandritry ny io fotoana io a ahafahantsika manontany ireo tompona andraikitra ao amin'ny ONN misy sary mandeha amin'izao fotoana izao arahantsika kasika kapa Vato manaona indray mikasika an'io jedy andriamasy io le anatin'le asa io le manao fanaovana horonantsara zany ny amin'ny akapobeny le asa hoe misy ohatra ny hoe organisme na ONG ny tena asako zany ao anatin'ny resaka fampandrosoana foana le zavatra amboariko ny film institutionnel izy a outil de communication institutionnel zany anatin'izay ny film dia misy olona hoe a zay na vitan'izao a tiana ampifantarina olona le izy ty zao efa elaela ihany tany fort dauphin zao ty tamin'ny araka tany arahako tamin'ny pacte madagascar dia resaka ady amin'ny fampiasana akizy dia isan'andro zany dia reo vato be da be reo zany batain'ny ankizy isan'andro eo dia ny asan'le ONG tamin'izay misintona manala azy eny amin'iny toerany iny dia mame fanampiana anazy amin'ny resaka satria matetika le ray aman-dreny tsy afaka mampianatra zaza tsony na tsy misy noho ny anton'ny tsy azanoara na fahatrana foana ilay izy dia ampin'ilay ONG virena mianatra au moins zany mbo onao jety institutionnel daolo film hitantsika fa raha ohatra ve zao kairona iteny hoe zaho mba hanao fo clip dia manao fa ijety za aloha tsy manao clip misy olona mahay an'izany kokoa no zah dia ary ohatra ndray hoe rajomalokila indray nyteny hoe anao film andaotsika anao film misy hafa le attitude amin'ny resaka film misy zavatra ohatra mantsy mampiady le voambolana ampiasaina misy hoe audiovisuel dia misy hoe cinéma
samihafa mihitsy le izy audiovisuel ohatra hoe film ohatra zao anao a misy attentena client no honorenao misy teniteny foana zany fe tsy miteniteny foana ka ohatra ianao zany commande izy film de commande fiantsoan'le izy de nanao an'le film ianao fa raha cinéma ianao a misy mpanoratra auteur mitondra tantara de iny no réalise anao satria zavatra tsy mitovy mihitsy fa mila misy sotra anao jetina anaiky fa iny ny midimanifika tamin'ity marainay ity tamin'ity atoandro ity a